Je loue
Tu n'es pas un Dieu qui est fait par des mains d'hommes. Tu n'es pas un Dieu qui dépend des êtres de la terre. Tu n'es pas un Dieu qui désire les choses de ce monde. Tu es Dieu pour toute l'éternité. Tu n'es pas un Dieu qui est fait par des mains d'hommes. Tu n'es pas un Dieu qui dépend des êtres de la terre. Tu n'es pas un Dieu qui désire les choses de ce monde. Tu es Dieu pour toute l'éternité. Tu es le Dieu seul, bien avant tous les temps. Tu règnes Seigneur, tu es le Dieu seul, maintenant et pour l'éternité. Tu règnes à jamais, tu es le Dieu seul. Tu es le Dieu seul au pouvoir incontestable. Tu es le Dieu seul dont la gloire ne s'éteindra jamais. Tu es le Dieu seul qui mérite la fidélité. Tu es Dieu pour toute l'éternité. Tu es le Dieu seul, bien avant tous les temps. Tu règnes Seigneur, tu es le Dieu seul, maintenant et pour l'éternité. Tu règnes à jamais, tu es le Dieu seul. Incomparable, infatigable, inébranlable, tu es Seigneur. Incomparable, infatigable, inébranlable, tu es Seigneur. Tu es le Dieu seul, bien avant tous les temps. Tu règnes Seigneur, tu es le Dieu seul, maintenant et pour l'éternité. Tu règnes à jamais, tu es le Dieu seul, incomparable, infatigable, inébranlable, tu es Seigneur. Incomparable, infatigable, inébranlable, tu es Seigneur. You
Isanandro dia miantso ny ray nakaiza mozay zanako izay Isanandro ny famindrampony ianao aneka tsy afaka ampony fa ianao no tsy mety hoe andao vetivety fijanena no manafety tsy hoe tsy nalala tsy zanakadala fa nini ianao nivoaka ny vara ianao ny tena tiny tsy foiny tsy ariny izany aneno antony aviny fa raha ho avy ny andro iverenanao fety alieny ao an-trano ao Rovinyanao voa Rovinyanao vombaoty Rovina fany tompo efa sasatra miandry ny dalanao Rovinyanao voa Rovinyanao vombaoty Rovina fany tompo efa sasatra miandry ny dalanao tena rehefa ny ray lay tokany ray Jesosy anelay izy atrizay tonga izy tady sy amonjy ny ve fa raha mody anao tsy mandeha ire fa ianao milamina Jesosy lay fijaneno lalany chaque jour et chaque heure et à tout instant, le Père ne pense qu'à toi, son enfant. De toute éternité et certainement à jamais, son cœur ne cessera de t'aimer. Et malgré ton choix de t'éloigner de lui, tu es toujours celui qu'il chérit. Attendant ton retour, il te déploie tout son amour. Il t'a préparé une place de choix, c'est réservé au roi. En attendant son retour, il te déploie tout son amour. C'est réservé au roi. Reviens, ton père, il t'attend.
Ovakitsika ny bokin'ny Mika toko fa 9:9-9. Ry olombelona, efa naseho anao zay tsara sy izay ilainy Jehova aminao dia izao ihany: ny hanao ny marina sy ho tia famindrapo ary ny hanaraka an'Andriamanitra amin'ny fanetrentena. Amen. Ovakitsika ny bokin'ny Fitomanina toko fa 3:7-10 ka hatramin'ny fa 4:20. Zao ny fivakin'ny teny: tsarovy ny fahoriako sy ny fanjenjenako dia ny zava-mahafaty sy ny rano mangidy. Tsaroan'ny fanahiko indrindra izany ka mitanondrika ato anatiko izy. Izany no eritreretiko ato ampoko ka dia hanantena aho. Ny famindrampon'i Jehova no tsy nalanindritrantsika fa tsy mitsahatra ny fiantrany. Vaovao isa-maraina izany, lehibe ny fahamarinanao. Jehova no anjarako, hoy ny fanahiko, ka dia hanantena azy aho. Tsara Jehova amin'izay manantena azy, dia ao amin'ny olony izay mitady azy. Tsara ny miandry ny famonjen'i Jehova amin'ny fanginana. Amen. Sotra betsaka nanome ny fitenenana. Faly ny fo miaraka amintsika malagasy rehetra eto amin'ny faritra Rhône-Alpes, Auvergne, Mafa, dia raintsika ny tompo mentsika voninahitra izy satria izy no manome antsika ny famindrampony ahafahantsika mifampahery. Ny lohateny moa zany dia tena mampahery tokoa. Ilay tsika sarobidy ety miatrika ny Covid. Ilay tsika sarobidy ety miatrika ny Covid. Tamin'ny fiandohan'ny herinandro dia nisy tononkalo nataon'ny ray aman-dreny Jean Andriamananaivo, zay nampahery ahy tokoa ary tsy piako ny sasatsasany amin'izay voalazany hozy izy hoe: ny tsikinao teo an-tava, taratra zay mampisava. Izy moa no mandika teny dia ny tononkalony ihany no anomboantsika izao fifampaherezana izao. Ny rao mainty ny takosina, taratra zay mampisava ny rao mainty ny takosina, sy alahelo maro sosina. Ny tsikinao de manambara, mampiseho mazava tsara, fa tsapanao zay tsapako, ka azonao zay tapako. Ny tsikinao sy ny fijery, mitondra aina mampahery, anaty sedra mahamay. Nampahery anazy zay fatra zay tononkalo zay, nataony andro tsirony zao fotoana lehibe ionantsika izao, ary nataony ihany koa mba ho andreo mpifankatia, ny firaisan'ny mpifankatia, ny firaisan'ny olombelona, ny firaisana amin'Andriamanitra, de tsika ifampizarana. Tsika rehetra moa amin'ity zao taona 2024 zao de samy mahita n'lay teny manao hoe port de masque obligatoire. Voatery zany tsika mitondra n'lay masque naiza naiza le atsika. De tamin'ity herinandro ty sendra nandeha tany Anymasy de nahita n'ity soratra ty koa hoe en 2021 le port de sourire est obligatoire. Lasa ny saiko rehefa nahita an'io hoe tena mifanandrify amin'lay lohahevitra zay rahantsika mandinika amin'ity hariva ity. Moa hoe tsy maintsy mitsika isika, inona avy ireo karazana tsika, tsika mampahery sa ataontsika amin'ny teny malagasy hoe tsika tsiravina na tsika vendrana. Fa ny hojerentsika amin'ity de lay tsika manokana izay hafa indrindra io tsika io, satria ohatra zao ianao mampitsika zazakely anankiray de angamba kitikitianao ny tongony, tofinao ny kibony, na koa mampitsika olona anankiray ianao dia milaza teny fampaherezana, manentana, manolotra fanampiana, manolotra fanomezana, mampitsika olona anankiray. Michael Jackson tia hira anankiray faran'izay tiany indrindra amin'ny hira zay tiany de le hoe smile, mitsiki. Zao ny teneniny hoe smile though your heart is aching. Mitsiki na de marary aza ny fonao. Smile though it's breaking, na de vaky aza ny fonao de mitsiki, satria rapitso misy fanantenana foana. Mipetraka fantaniana hoe ahoana ny ataontsika
mba ampitsika ny olona zay kivy, ny olona zay reraka. Am'izao taona 2024 zao dia vizaka isika reraka satria misy an'ity aretina ity Covid, ary de mitenitsika hoe lay tsika sarobidy entina miatrika ny Covid. Ny manam-pahaizana de miteny fa ny tsika dia azo oharina amin'ny baran-tsokola. Raha ohatra zany misy olona anankiray mitsika amin'ny namany de oharina amin'ny baran-tsokola 200 zany. Raha misy olona anankiray mitsika amin'ny malalany de oharina amin'ny baran-tsokola 900 izany no manam-pahaizana. Fa raha ohatra misy ankizy kely anankiray mitsika de oharina amin'ny baran-tsokola 2000 izany. Petraka amin'ny fanontaniana hoe fa maninona ny tsikin'ny ankizy no oharina amin'ny baran-tsokola 2000. Nieritreritra hoe angambany lay tsiky izay tsopo, tena tsiky lalina. Misy citation anankiray manao eto hoe faire sourire quelqu'un aujourd'hui. Correspondant à citation. Faire sourire quelqu'un aujourd'hui. Mampitsiky namana olona anankiray androany. Dia anisan'ny asa mpamorampo zay ataontsika izany. Nosoratan'ny Hélène Exley zany fehezanteny mampahery zany. Un sourire n'est pas anodin. S'il est dessiné sur un visage, c'est qu'il a toute une histoire. Ny tsika anankiray de tsy hoe zava-poana ozy ity. Zay ny lazainy Alex Bocat ici, eto amin'ity fehezanteny ity. Rehefa hita eo amin'ny tarehiny tsika anankiray de misy tantara ao ambadika zany. Misy tantara ao ambadika zany. Ary zany indrindra satria raha am'ty hariva ity tsika antsona ampahery olona anankiray zay malahelo, kivy, de ny manolotra soroka mba hahafahan'izany namantsika zany ny tomany. Manolotra fitiavana teny mamy. Tsy voatery ame torohevitra lavabe fa miaino fotsiny ihany. Miaino anazy mba hahafahany mitantara zay ao am-pony. Zany dia afaka ataontsika ihany koa manometsika eo amin'ny tavan'olona iray. Matsiaro tononkira nataony Arlanto anankiray ahako. Ny lohatenin'izany hira zany de hoe tsika. Tsika hoy izy taizany no iaviny, oviana no nisiny, no nisihany. Moa ve mba fantatrao lazao. Tsika mamelana fity, mahasolo soni, mitoetra hodory. Tsika sombin-danitriny, naniry tany Edena. Ty aprainy feoko amin'ny Arlanto mametraka fanontaniana hoe avaiza tokoa moa ny tsika. De ozy izy mamaly eto hoe avany Edena. Tiako manasa tsika jery toko sy andininy ao amin'ny Baiboly maneho ny anaran'ny Andriamanitra zay vavahantsika. Ao amin'ny Exodosy toko fa 4:30. Ao amin'ny Exodosy toko fa 4:30. Fahitatsika ao amin'ny toetra nyty Andriamanitra ivavahantsika ty mihitsy ny loharanontsika zay mety ananatsika na de mandalo fisedrana sy fahoriana aza isika. Zao ny voasoratra ao amin'ny Exodosy toko fa 4:30. Vakitsika zany manomboka amin'ny 9:9. Fa raha jerentsika hatrany amin'ny 9:1 moa dia mitantaran'Andriamanitra zay miangavy an'i Mosesy hitondra vato fisaka roa, izay anoratan'Andriamanitra indray ny didy 10 satria efa nazeran'i Mosesy ilay vato fisaka roa voalohany nomen'Andriamanitra tany an-tendrombohitra. Raha vakitsika tsara ity andininy eo amin'ny toko fahenina ity de ato amin'ny Exodosy toko 4:30 de hitatsika ny toetra n'ilay Andriamanitra ivavahantsika. Ary rehefa mijery ny toetra n'io Andriamanitra zay vavahantsika io isika de teraka ho azy lay tsika ny anatitsika. Afaka mampahery isika, afaka manometsika ho an'ny hafa ihany koa. Zao ny voalaza eo amin'ny 9:9. Ary Jehova nandalo teo anatrehany ka niantso hoe Jehova, Jehova, Andriamanitra mamindra fo sy miantra, mari-po sady be famindram-po sy fahamarinana. Ny 7, mitahiry famindram-po ho an'ny olona arivo mandimy, mamela heloka sy fahadisoana ary fahotana, kanefa
tsy mety manamarina ny meloka fa mamaly ny eloko ny ray amin'ny zanaka sy ny zafy hatramin'ny zafy afy sy ny zafy-ndohalika. Raha jerentsika ho toko sy andinina io a de hitantsika eto hoe ity Andriamanitra zay vavahantsika ity dia Andriamanitra mamindra fo, Andriamanitra miantra, Andriamanitra tsy mora sosotra, Andriamanitra mahari-po, Andriamanitra be famindram-po sy fahamarinana. Zany no Andriamanitra ivavahantsika. Rehefa nandre izany teny zany Mosesy dia hitantsika amin'ny andininy fahavalo hoe niankohaka izy, niankohaka tamin'ny tany satria nandre ny anaran'ny Andriamaniny. Raha terentsika ny famaritana ny teny hoe famindram-po ao amin'ny testamenta taloha de tsy voadika ny teny frantsay izy io. Ny teny malagasy lalina ihany koa rehefa miteny izy hoe famindram-po, mamindra fo. Hitantsika izay mitovitovy amin'ilay famaritana ao amin'ny testamenta vaovao. Fa ao amin'ny testamenta taloha lay teny hoe mamindra fo de avy amin'ilay teny hebreo hoe raham, zay oharina amin'ny kibo-nofonosana, oharina amin'ny nonondreny. Lay Andriamanitra zay mitondra antsika tahaka ny reny zay mitondra antsika. Rehefa miresaka famindram-po zany ao amin'ny testamenta taloha dia mahatsapa an'izany hoe ty Andriamanitra ivavahako ity a de mihoatra noho ny fitiavany reny, tahaka ny kibo ny fonosana, lay nonondreny. Ary lay teny anankiroa moa zany no entina mandika ity famindram-po ity, eo le raham de eo ihany koa le reseda. Le reseda koa dia adika hoe famindram-po fa manan-karena koa iteny anankiray io a dia hitantsika eto le fahatsarana. Lay Andriamanitra manao asa soa ho antsika, lay Andriamanitra mahatoky hatramin'ny farany, lay Andriamanitra manome ny fahasoavany ho antsika mianakavy, manome ny fahasoavany ho antsika mianakavy. Ary io teny reseda io a dia io no manosika antsika hivavaka, satria na dia tezitra amin'ny fahotana azy Andriamanitra de io reseda io no manaka anazy tsy hamaly antsika araka ny asantsika. Io no mahatonga anazy mbola tia antsika, io no mahatonga anazy na dia tao amin'ny testamenta taloha nefa nitotongana ny fireneny Israely lasa tany amin'ny fanandevozana sy ny sisa de mbola eo foana le fitiavana manavitra, lay fitiavan'Andriamanitra antsony any amin'ny Jeremia faraka amin'ny 3:1 manao hoe fitiavana mandrakizay no ny itiavan'Andriamanitra antsika, ka izany no nampaharetany famindram-po ho antsika. Tia antsika loatra le Andriamanitra ivavahantsika. Tsy fantatro zay sedra lalovanao ry malagasy malala, havana, tapaka sy namana, azafady. Tsy fantatro zay ngamba miatrika an'ity Covid ity sika, na misy olana any amin'ny toeram-piasana, na misy olana ara-pahasalamana, na misy olana eo amin'ny fifandraisana amin'ny olona, na misy problème maro samihafa amin'ity hariva ity. Fa i Davida de nandalo ihany koa fisedrana mafy teo amin'ny fiainany. Tsaroantsika izy tamin'ny fotoana zay nanenjehan'ny Saoly anazy tahaka ny aza ao mihitsy. Tsaroantsika Davida tamin'ny fotoana zay nahatonga ny zanany lahy nanonga-panjakana angambany, zay ny ilazantsika anazy, Absaloma. Vaky ny fony tamin'izany fotoana zany. Tsaroantsika ny Davida ihany koa tafalatsaka tao amin'ny fahotana, nandalo fotoana mangidy. Nisy tantara anankiray zay ara ny vady aman-jana ny lasany Amalekita daholy, nitomany ny dradradratra ny tao an-tanàna, ary na de ny miaramila sy ny vahoaka aza, ny miaramila ny Davida aza de niteny hoe andeha ho torantsika vato Davida. Fa tao anatin'izany fahoriana rehetra ny ainany zany de nanao fanandramana izy hoe aiza moa ty Andriamanitra ivavahako ity. Manasa anareo raha eo ny baibolinareo mba hijery araka amiko ny Salamy 9. De zao ny vavaka nataony Davida ao amin'ny Salamy 9: mamindra fo amiko Jehova ô, fa reraka aho. Sitrano aho Jehova ô, fa miozoozo ny taolako. Ny fanahiko de mangovotra loatra, fa ianao Jehova ô, mandra-pahoviana. Raha jerentsika ao amin'ny 4 de zao no antsony Davida amin'Andriamanitra: miverena Jehova ô, afao ny fanahiko, vonjeo aho,
noho ny famindramponao. Nitehatra tamin'izay famindrampon'Andriamanitra izay izy. Ary hitantsika ny amin'ny fahafarany zany salamy zany any amin'ny 15 zao ny voasoratra fa Jehova efa nandre ny feno ny fitomaniako. Jehova efa nandre ny fangatahako. Zany mahatonga ny i Davida any amin'ny salamy fa 110 tena miteny mihitsy izy hoe izao tia any Jehova. Satria efa nandre ny feno fifonako izy. Satria efa nanongilana ny sofiny tamiko izy de iantso aho raha mbola velona koa. Ny hodidina tamiko ny famatorany fahafatesana ary nahazo any ny fahorian'ny fiaina tsy hita. Nahita fahoriana sy alahelo aho de niantso ny anarany Jehova aho. Jehova o, mifona aminao aho. Vonjeo ny fanahiko. Mamindra fo sy marina Jehova, hoy Davida, miantra ny Andriamanitsika. Zay ry havana. Zay ny mbola mampololotra tsika ny anatintsika. Tsika avy amin'Andriamanitra, tsika sarobidy, na de miatrika fahoriana azy isika, na de miatrika ny Covid aza isika, de mbola afaka amintsika isika, satria manana n'Andriamanitra, manana Andriamanitra famindrampo. Ary aka ny vaky teny natao teny ampiandohan'ny ten'Andriamanitra, teny ampiandohana de zao ny volaza hoe ny famindrampon'i Jehova no tsy nahalany ritra antsika, fa tsy mitsahatra ny fiantrany. Vaovao isa-maraina izany, lehibe ny fahamarinanao. Jehova no anjarako, hoy ny fanahiko, ka de anantena azy aho. Rava malala, ny tapany faharoa am'izao fandiniana soratra masina zay ataotsika izao, tapany voalohany zany de niresakitsika hoe laitsika, ahoana ny mbola ahafahako mitsika. De hitatsika ao amin'ny anaran'Andriamanitra izany satria mivavaka amin'Andriamanitra zay tia famindrampo isika, tia fiantrana isika. Ary zany tsy mahalany retratsika. Tapany faharoa de ny hoe inona kosa ary zany no fifandraisana misy eo amin'ny fahamarinana, justice, sy ny miséricorde, famindrampo. Misy toko sy andininy zay nivakina ihany koa teny ampiandohana ary tiako raha itsika tsenjery zany toko sy andininy zany satria mampahery zany toko sy andininy zany hita ao amin'ny bokin'ny Mika, toko 4:5. Mika toko 4:5. Ry olombelona, efa naseho anao zay tsara sy izay ilainy Jehova aminao. De ny hanao ny marina. Mika toko 4:5. Dia ny hanao ny marina sy ny hotia famindrampo. Hitatsika zany fangatana izany. Anankitelo sosiny izy eto. Voalohany zany ny angatan'Andriamanitra amintsika mianakavy ry malagasy namana rehetra. De zao ny voasoratra eto, misy kongama vazaha manaraka atsika, raisitsika eo amin'ny fianakaviantsika daholo zany satria androny mahafahy izao. De zao ny voasoratra eto hoe izao no angatahan'Andriamanitra aminao, dia voalohany ny hanao ny marina, faharoa ahoana le izy? Ho tia famindrampo, ary ny fahatelo de ahoana? Hanaraka ny Andriamanitrao amin'ny fanetretena. Nametraka fanontaniantsika teo hoe inona ny fifandraisana misy eo amin'ny fahamarinana sy ny famindrampo, satria miresaka famindrampo isika. Misy toko sy andiny anankiray ihany koa mbola tiako entina mamaly an'izany. Ina moa no atao hoe fahamarinana? Zay no aizantsika valiana. Voalohany aloha Jesosy miteny hoe zao ny lalana sy fiainana ary fahamarinana. Fa ao amin'ny testamenta taloha rehefa miresaka fahamarinana dia tsy manalavitra ny didin'Andriamanitra izany. Ny zavatra marina dia ny manaraka ny didin'Andriamanitra. Zao indrindra ny voalaza ao amin'ny Isaia 4:7. Isaia 4:7 ny andininy 7 sy 8. De zao ny voasoratra. Izao ny lazainy Jehova mpanavotra anao, de ny ray masiny Israely. Izao Jehova Andriamanitrao no mampianatra anao ahita soa sady mitarika anao amin'ny lalana tokony alehanao.
tondratsika mifahamarinan'andriamanitra de zao ny fanazavany ny andiny fahavalambefolo toy izay anenao mba niainy ny didiko de ho tonga tahaka ny ony ny fiadananao ary ho tahaka ny onjan-dranomasina ny fahamarinanao. Ny fahamarinana sy ny fankatoavana ny didin'andriamanitra de zavatra anankiroa zay miaraka tsy misaraka ireo mandeha amin'ny fahamarinana. Ary izao nolazainy Jesosy ao amin'ny Jaona toko 17 Jaona toko 17 ny andiny 17 ho Jesosy hoe raha fantatrareo zany marina izany, zay le antsoina hoe orthodoxie, zany hoe ny fampianaranao ny teoria zay ampianaranao de mahitsy. Raha fantatrao zany zavatra marina izany, raha fantatrareo izany de sambatra ianareo raha manao izany. Sitrak'Andriamanitra zany ny andehanantsika amin'ny fahamarinana, ny ananantsika n'lay hoe orthodoxie, mahitsy ny fampianarana ary mahitsy ihany koa ny fampiarana. Mora nefa ny miteny ry-hava-malala, mora ny miteny hoe zao ny fahamarinana, zao ny didin'Andriamanitra, fa moa ve mora ny mampiatra izany. Zay ny ady sy tolona zay atrehantsika olombelona. Ahoana no ahafahako mahalala ny fahamarinana sy miaina izany. Eto de misy tsiambaratelo maromaro, tsy iza fa Jesosy no ohatra ho atsika. Jesosy zay zavatra rehetra ny teneniny de nataony avokoa. Raha ohatra zao Jesosy miteny hoe mivavaha amin'ny mpanentsika anareo de nataony zany teo amin'ny hazofijaliana. Raha ohatra zao Jesosy miteny tamintsika hoe raha misy mamelaka ny takolakao anankiray de meo azy koa ny anankiray, de tsy namaly izy. Mampatsiaro ana zavatra anankiray zay tenin' Jesosy zay hoe raha misy manome te-hamaina ny takolakao havanana de meo koa ny havia. De misy olona zay manany ihany manao hoe raha zao moa ianao pastera no mba asiako te-hamaina kely ny takolakao havanana de mba ahoana re zao ny fihetsika e. Gaga ihany tam'izay fanontaniana zay. Misy olona anankiray zay nanao anao hoe raha zao nataonao tsotra fotsiny hoe Jesosy anie nyteny hoe rehefa misy mamelaka tamaina ny havanana de meo ny havia, de rehefa vita zay de aforeto am'izay ny tanàn'akanjonao. Zay ve ny tena tiany Jesosy tenenina. Jesosy eto zay zavatra nataony de tena hoe feno famindram-po, feno fitiavana, tsy misy fankahalana. Ary ozy Jesosy hoe mifanasa tongotra de izy nanasa ny tongony mpianany. Ozy Jesosy hoe aoko atao batisa isika de natao batisa ihany koa Jesosy ho fanatanterahana ozy amin'ny Matio toko 7 ny fahamarinana. Ka ahoana ary zany no ahafahantsika manatanteraka ny fahamarinana ry-hava-malala. De tsy inona izany faraka ny tenin'ny apôstôly Paoly hoe mahay ny zavatra rehetra aho amin'ny alalan'ilay mampahery ahy. Sarotra ry-havana ny mandeha amin'ny herin'ny tenantsika. Ny fifandraisantsika amin'io Jesosy io. Io Jesosy io no afaka manampy atsika mandeha amin'ny fahamarinana. Fa raha misaraka aminy isika de tsy mahay manao na inona na inona. Inona ary zany ny fifandraisana misy eo amin'ny fahamarinana sy ny famindram-po. Toizantsika misy diapora izay asiako anareo eto zany manazava ny fifandraisana misy eo amin'ny fahamarinana sy ny famindram-po. Ny fahamarinana, ny famindram-pon'Andriamanitra dia manome atsika olombelona ny famonjena ao amin'ny Jesosy Kristy. Ahoana moa ny fomba nanehoan'Andriamanitra izany famindram-po masina izany, famindram-po avy any an-danitra izany? De tsy inona izany fa teo Kalvari. Teo Kalvari Andriamanitra de namela ny fahadisoantsika. Teo Kalvari Andriamanitra de afaka mamela ny fahotanao na manahoana zay verinao hoe mety mampisaraka anao amin'izany Andriamanitra izany. Teo Kalvari ny tena nahitantsika n'izany hoe fitiavan'Andriamanitra ry-hava-malala. Teo Kalvari nahitantsika koa fa loza ny fahotana. Teo nahitantsika ihany koa teo amin'ny hazo fijaliana fa ay tena ratsy ny devoly. Fa teo Kalvari nahitantsika fa tena tiantsika Andriamanitra. Ry-hava-malala, eo Kalvari no miaona ny fahamarinana, teo amin'ny hazo fijaliana no miaona ny fahamarinana sy ny famindram-po. Teo amin'ny hazo fijaliana no miaona azon'Andriamanitra nataony miteny manao hoe andeha foanantsika ny didy 10 de samy manao zay tiany ataony olona de marina avokoa izy.
tsy ny fanan'andriamanitra ny fahamarinana fa ity andriamanitra zay vavahantsika zay nambarantsika teny ampiandohana hoe tsy manamarina ny meloka sady tsy manameloka ny marina, zany hoe andriamanitra juste mahitsy dia andriamanitra famindram-po ihany koa rehefa teo amin'ny anysijaliana Jesosy Kristy dia eo no miaona ny toetra an'andriamanitra sady afaka manamarinaandriamanitra no afaka mamindra fo na de mpanota isika aza na de mpanota aza isika. Jaona 4:20 fa toy izao no nitiavan'andriamanitra izao tolo zao nomeny zay le famindram-po lehibe nomeny ny zanany lahy tokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy fanana ny fiainana mandrakizay. Ao amin'ny Korintianina 5:5-20 de zao no lazain'ny apôstôly Paoly mbola mandalina isika nlay tapany faharoa amin'ny famelabelarana le hoe inona tokoa moa ny fifandraisana misy eo amin'ny famindram-po sy ny fahamarinana. De hitantsika eto amin'ity teny ity zany ny apôstôly Paoly manao hoe ilay tsy nahalala ota akory de efa nataon'andriamanitra tonga ota mba hahatonga antsika fahamarinan'andriamanitra. Lay Jesosy tsy nahafantatra ota de tonga ota. Ahoana moa nazavantsika an'izany? Mba hahafahanao tonga fahamarinana dia namindra fo andriamanitra tamin'ny nanomezany an' Jesosy Kristy. Zao no zavatra mitranga. Ity le planina ny famonjena. Ity no famelabelarana ny famonjenantsika. Ny elontsika no mampisaraka antsika amin'andriamanitra. Isika rehetra de mpanota ary tsy tafajoro eo anatrehan'ny fahamasinan'andriamanitra. Jesosy Kristy tsy nanota. Zao no voalaza amin'ny Isaia 5:20 fa ny elokareo no hevitra mampisaraka anareo amin'andriamanitra reo ary ny fahotanareo no mampiafina ny tavany aminareo ka de tsy niaino izy. I Jesosy lasa ota. Lasa tafasaraka amin'ray zany Jesosy. Tafasaraka amin'ray izy lasa tonga ota hoy izy ny apôstôly Paoly. Maty Jesosy. Kanefa ny vaovao lehibe ny fahafatesana tsy nahatazona ny Jesosy tao am-pasana. Satria zao ny voalazan'ny soratra masina hoe tsy mba nisy ota tao aminy. Raha ohatra ka voatazon'ny fahafatesana Jesosy de izany no mialatsiny amin'ity teny frantsay ity injustice faran'izay tsy mety indrindra satria Jesosy Andriamanitra tsy manameloka ny marina. Fa satria Jesosy tsy nanota de resiny Jesosy ny fahafatesana. Nitsangana tamin'ny maty Jesosy. Ary rehefa nitsangana tamin'ny maty Jesosy, vomy teo amin'ny hazo fijaliana izy. Rehefa afaka 3 andro izy tao am-pasana. Nitsangana tamin'ny maty Jesosy, resiny Jesosy ny fahafatesana de afaka manome antsika fiainana izy. Koa satria manana ny nofo amandra ny zaza de manandray izany koa izy mba andringanany ny fahafatesana sy ilay manana ny herin'ny fahafatesana de ny devoly. Hébreu 2:2-4. I Jesosy hoy ny teny fikasana ny Genesis 3:1-5 anorotoro ny lohan'ny Satana ary izy kosa anorotoro ny ombelahy tongony. Raha fitinitsika ny famelabelarany fiaonany fahamarinana sy ny famindram-po de hitantsika ao amin'ny hazo fijaliana izany. Izao mpanota, isika mpanota, tsy misy marina na de ray aza amin'ny soratra masina. Fahafatesana ny tambon'ny ota. Misy fifanan-kalozana eto. Jesosy nandresy ny fahafatesana. Jesosy manana ny fiainana. Jesosy manome antsika ny fiainany. Isika manome azy ny fahafatesantsika, izy manome antsika ny fiainany. Io Jesosy io no famindram-pon'Andriamanitra. Io Jesosy io no fahamarinan'Andriamanitra. Io Jesosy io no tsika mbola mampitsika atsika ry havana. Io no mbola mampitsika atsika satria nahoana? Velona Jesosy. Velona le Jesosy ivavahanao. Miaraka amintsika zany Jesosy zany isan'andro. Izany Jesosy ivavahanao zany mbola mahatonga anao mitsika ry havana. Na inona ady atrehanao. Na inona fisedrana. Satria nandresy ny fahafatesana Jesosy. Satria Jesosy vonona ny anome antsika ny fahamarinana. De zay no misy antso atao amintsika ho inona zany ataontsika ry havana. Eo am-piandrasana ny fiavian'izany Jesosy zany. Ahoana ny fomba azotsika ny famindram-po tsotra izy. Ary tena tsotra. Izay manafina ny fahotany tsy ambinina ozy ny soratra masina. Izay mitsotra ka mahafoy azy ny azo ny famindram-po. Zavatra tsotra nangatahany tompo amintsika. Misy ve zavatra amin'ity takarivo ity
mety mampisaraka ana am' jesosy, mety mampalaelo an' jesosy, zavatra teneniko na zavatra mampalahelo ny mpiarabelona amiko na fisaitsainana mampalaelo anazy, tonga jesosy, tonga zay mianakavy, tonga ny malagasy rehetra ty am'rony halpa miteny aminao jesosy hoe mamindra fo aminay, mamelany elokay, midira ty anatinay, meo anay zany fiainana mandrak'izay zany. Zany indrindra no miresaka an' jesosy tsika de zany no mitondra atsika amin'ny tapany manaraka amin'ny famelabelarana hoe inona kosa no ambaran'ny testamenta vaovao mikasika an'ity famindram-po ity, izy ity de hoarina amina fitiavana tsy talany, fitiavana tsy mamanam-petra. Ary eo nitiavako ny teny malagasy hoe mamindra fo, satria le teny latina miresaka an'le hoe miséricorde zany de misy an'le hoe misère corps, mahita n'lay le cœur, le foko zany a, de mahatsapa n'lay fahasairanana mahazo an'le rahalahiko. De zay le famindram-po dia manana faniriana lalina hanampy an'le rahalahiko, le anabaviko, satria mahatsapa lay fahoriana zay lalovany. De zany mahatonga an' Jesosy ambarany ao amin'ny testamenta vaovao foana hoe il est ému de compassion, tena hoe miororo mihitsy ny fanahiny a, tena tona ny fony rehefa mahita ny vahoaka, tena hoe miororo ny fony satria te hamindra fo Jesosy, te hame fiainana Jesosy, tonga hozy izy hamonjy ny very. Misy tantara anankiroa hitatsika ao amin'ny testamenta vaovao mamitona izany ao amin'ny Matthieu 12:1 ka hatramin'ny 7 manasa anareo hanokatra ny baibolinareo miaraka amiko ao amin'ny Matthieu 12:1 ka hatramin'ny 7 zao ny voalaza amin'ny anaran'i Jesosy. Afaka vakitsika manomboka amin'ny 7 izany. Ary noho niala teo Jesosy de nahita lehilahy atao hoe Matthieu nipetraka teo ampamorian-ketra, ka hoy izy taminy, andeha anaraka ahy. De nitsangana Matthieu ka nanaraka azy. Ary rehefa nipetraka nihinana tao an-trano izy, indreo nisy mpanota sy mpamory hetra maro tonga ka niara-nipetraka tamin'i Jesosy mba amin'ny mpianany. Ary ny fariseo raha nahita izany de niteny tamin'ny mpianatra hoe nahoana kosa ny mpampianatra anareo no miarakomana amin'ny mpamory hetra sy ny mpanota. 12. Ary raha nare izany Jesosy de nanao hoe, ao anao ry Jesosy, tsy ny finaritra no mila mpanao fanafody fa ny marary. Ary eto Jesosy de misy mahatohateny zay ampiasany eto. Misy mahatohateny zay ampiasany eto, hoy izy hoe mandehana. Mandehana ka mianara. Inona zany zavatra asiany Jesosy ianarana eto? Mandehana ka mianara ny hevitry ny teny hoe famindrapo no sitrako fa tsy fanatitra latsa-drà, fa tsy tonga hiantso ny marina aho fa ny mpanota. Zany teny zany de lalina tokoa. Andana mianatra hoe famindram-po no sitrako. Zay misy tantara anankiray ihany koa Matthieu 12:12, 7 leo teo aloha teo Matthieu 7:7. Ao Matthieu 12:1 ka hatramin'ny 7. Zao ny voalaza. Tamin'izany andro zany, niaraka mamaky tsika ao Matthieu 12:20. Tamin'izany andro zany Jesosy nandeha namaky ny tanimbary tamin'ny sabata, ary nona ny mpianany ka nanoty salohim-bary de nihinana. Fa noho nahita izany ny fariseo de hoy izy taminy, indreo ny mpianatra ao manao zay tsy mety amin'ny andro sabata. Ary hoy izy taminy, tsy mbola novakinareo va ny teny zay milaza ilay nataon'i Davida, raha nona izy mba amin'ny nanaraka azy. Fa niditra tao an-tranon'Andriamanitra izy ka nihinana ny mofo aseho izay nahadiso raha haniny, na izay manaraka azy afa-tsy ny mpisorona ihany. Ary tsy mbola novakinareo ao amin'ny lalàna va, fa ny sabata ny mpisorona ao amin'ny tempoly manota ny sabata nefa tsy manatsiny. Ary de lazaiko aminareo fa misy eto lehibe noho ny tempoly. De zao lazainy ao amin'ny 7. Fa raha fantatrareo ny hevitry ny teny hoe famindrapo no sitrako fa tsy fanatitra alatsa-drà. Zay ny teny eto zay miverina zany fahitatsika tany amin'ny Matthieu 7 ihany koa. Fa famindram-po no sitrako fa tsy fanatitra latsa-drà, de tsy mba nanameloko ny tsy manatsiny anareo. Nanao ny asan'Andriamanitra reto mpianatra reto tamin'ny sabata. De ao amin'ny lalàna moa zany de afaka mioty izy, afaka mihinana. Fa ny tena tiany Jesosy ho teneniny eto hoe famindram-po no sitrako. Sitrak'Andriamanitra ny famindram-po. Io ihany koa ilay dika ihany koa hoe rohama, na koa nataontsika teny am-piandohana hoe rahama.
ao am' jakoba misy teny zay tiako hita miaraka aminareo. Jakoba toko faharoa ny andininy fahatelo ambe folo. Jakoba toko faharoa ny andininy fahatelo ambe folo. Jerentsika zany toko sy andininy izy zany. Ary ho fenotsika mibanga ho an'ireo zay manana ho antsika zay manana ny diapo zany amin'ny teny frantsay de zao ny voalaza eto Jakoba toko faharoa ny andininy fahatelo ambe folo. Alohan'ny hijerentsika an'izay nefa de tsy piako hoe misy fitahiana rososina ao anatin'ny famindram-po. Rehefa miteny Andriamanitra zany hoe famindram-po no sitrako fa tsy fanatitra latsa-drà, de misy fitahiana rososina miaraka amin'ny famindram-po. Rehefa manome famindram-po ho an'ny hafa ianao de mandray fitahiana le olona. Fa ianao zay manome famindram-po ho an'ny hafa ihany koa, toetran'Andriamanitra natsoina itsika teny am-piandohana manao hoe nanao ny marina sy ho tia famindram-po. Rehefa manome famindram-po amin'ny hafa ianao de mandray famindram-po ihany koa. Tany amin'ny taona 1500, tany amin'ny taona 510 i William Shakespeare de nanoratra n'ilay théâtre anankiray zany Le Marchand de Venise. De tao anatin'io tantaran' Le Marchand de Venise io nisy olona anankiray nindrana vola. De rehefa nindrana vola izy de zao ny fifanarahana contrat zany, fifanekena hoe averinao io vola io fa raha vao tsy tafaverinao io vola zay indraminao io de angalana nofokena atsasakilao amin'ny vatanao. Zay zany tantara nataony Shakespeare. De nindrana vola i Antonio satria atao mariazy ilay namany atao hoe Portia. Azony ho antoka tsara fa ho tafaveriny ny volan'ity Shylock ty. Satria izy nanana sambo anankiroa zay miasa any an-dranomasina de hoy izy hoe ho tafaveriko io vola io de nindraminy ny vola. Zao nefa mifanekena nataony Shylock hoe raha vao tsy tafaverinao amin'ny fotoana mifanarahana le vola de angalana zany nofokena atsasakilao ao amin'ny vatanao. De i Shylock moa ohatry ny nanao valifaty any tamin'ity satria nisy zanany vavy lasa kristianina. De tonga tokoa raha ny fotoana zay tokony hamerenana ny vola. Tsy tafaveriny Antonio le vola. Niakatra tribunal ny tantara. De zao ny nataony Shylock hoe rehefa tonga tany amin'ny tribunal zany hoe tsisy hevitra tsy maintsy ho ampiarina ny fifanekena koa dia analana zany nofokena 500 grama zany ianao. Taitry Portia zany lay natao mariazy le nindramana vola. Lasa izy nakany amin'ilay tribunal de niova endrika izy ho tahaka ny mpisolo vava. De nataony Shakespeare teo am-bavany zany lay teny hitantsika tao amin'ilay tantara teo hoe asa raha afaka averina kely le diapo teo zany manazava an'le izy hoe niangavy Portia zany tamin'ny Shylock hoe aza nasorana an'le nofokena izy fa raiso ny vola avy aty aminay, raiso ny vola, omena vola avy 2 eny ianao. Satria zao zany ny voasoratra eto hoe ny toetra zay ananany famindrapo de toetra tahaka ny ando amin'ny alina hozy izy izay mandrotsaka fitahiana rososina, fitahiana ho an'izay manome ary fitahiana ho an'izay mandray. Ny hafaran'ny tantara moa dia tsy nanaiky le ranamana hoe de anasorana nofokena izy fa zao koa ho asorintsika eo amin'ny fony le izy. De niteny Portia tamin'izay fotoana zay fa nga voasoratra ao amin'ny fanekena hoe asorina eny amin'ny fo le izy. Tsy ao amin'ny fanekena zany ka de zao tsy manana tsony ianao zany tsy afaka ataonao asorinao aminy ny ainy satria tsy ao anatin'ny fanekena zany. Satria ao anatin'ny fanekena de tokony tsy hisy raha latsaka. Teo voataitra zany Shylock hoe meo anay indray ary le vola avy 2 eny. Tsy afaka amenanao tsony ny vola. Ny hafaran'ny tantara moa zany ho antsika zay malala zay tantara zay de zao hoe nilamina ihany ny tantara satria ny famindra fo izy mianakavy tao. Fa ny lesona zay lazaintsika zany eto de zao hoe ny famindram-po ry havana de zava-dehibe. Ary nisy toko sy andiny lazaiko teny am-piandohana zany alohan'ny jereko an'izay toko sy andiny zay de zao fitinitsika zay voalaza teo. Ny famindram-po de mijery alohan'ny zavatra rehetra ilay mpanota amin'ny masom-pitiavan'i Jesosy Kristy. Ny famindram-po de ny fiainan'ny olona aloha mialohan'ny lalàn'olombelona. Indray zany tsika mametraka lalàna be dehibe. Andrandray ivavahantsika mihitsy ny lalàna apetrakantsika de adinontsika izay.
fa zava-dehibe ho mason'Andriamanitra ny olona tsirairay avy. Ny famindram-poa araka ity sary tableau zay nataon'ny maître d'Alkmaar aty zany tany amin'ny taona 1900 any Pays-Bas, nataony tao amin'ny fiangonana Saint-Laurent any Pays-Bas ity tableau maneho ny asa fitom-pamindram-po, asa fitom-pamindram-po zay azontsika atao de zao voalohany indrindra mampahery ny hafa. Mipetraka amin'ny toeran'ny hafa de mampahery. Miconsoler ny affligé. Mampahery an'izay olona tena tafalatsaka zany hoe araka nylazaintsika teny am-piandohana hoe manome tsika ho an'izay olona zay tsy mazoto itsika. Na de mangina izay sika fa de mampahery ka zany de mitaky an'ilay atsotsika amin'ny teny frantsay hoe empathie. Mipetraka eo amin'ny toerana zay misy an'ilay anankiray. Consoler les affligés. Mivavaka. Mamela heloka. Ary mahazaka ihany koa ahoana moa ny antikatsika an'izany hoe endurer les injures. Ny tena hoe na de eo aza mifanevatevana sy ny fanambaniana de fa asa mpamindram-po ataotsika ny fahazakatsika an'izany rehetrarehetra zany. Ny mivavaka ho an'ny hafa, ny manome torohevitra raha azo atao fa tsy zay ny voalohany fa ny mampahery ny voalohany indrindra miaino. Ireo zany de anisan'ny asa mpamindram-po azontsika atao amin'ity taona 2024 ity manao hoe andao lazao ny famindram-pon'Andriamanitra. De zay koa ny evin'le teny grika hoe manao asa soa zany na aumône. Ito le toko sy andininy tiako lazaina taminareo teny am-piandohana Jakoba 4:7 hoe fa ny fitsarana de tsy misy famindram-po ho an'izay tsy manao famindram-po. Fa ny fitsarana de mandresy, ny famindram-po azafady de mandresy eo amin'ny fitsaran'Andriamanitra. Car le jugement est sans miséricorde pour qui n'a pas fait miséricorde. La miséricorde triomphe du jugement. Jesosy lay famindram-po ry havana. Jesosy lay tsika. Jesosy no te hivelona ny anatsika mianakavy. Zany no tsika hifampizarana amin'izao taona izao. Ny tapany farany amin'ny famelabelarana amin'ity hariva ity de ny hoe ahoana no ataoko mba hafahako manome tsika eny amin'ny tavan'Andriamanitra. Zao aloha ny lazainy Martin Luther. Ny Andriamanitra ny famindram-po anie mba hiaro ahy amin'ny fiangonana izay tsy misy afa-tsy olona masina ao anatiny. Zaho izy ao amin'ny boky Hery Mifanandrina izany teny izany. Izao izy Martin Luther de maniry ny ara-onina amin'ny olona manetry tena, amin'ny olona reraka, marary, mpanota, mahatsapa ny fahotany izay mitomany eo anatrehan'Andriamanitra ao am-pony izy ireo mba hazo fanohana, mba hazo fampaherezana. Ary tohizany Ellen White izany eo amin'ny boky Témoignage pour l'Église hoe ny hany fanantenana ho antsika mianakavy de tsy misy afa-tsy amin'ny famindram-pon'Andriamanitra. Ary ny hany fiarovana ho antsika de ny fivavahana. Ny famindram-pon'Andriamanitra ny fanantenantsika ry havana. Na inona ady atrehantsika amin'ity fiainana ity. Na inona fisedrana mbola azo atsika ao aloha ao. Ilay Jesosy nandresy ny fahafatesana no anampy atsika mianakavy. Fa metehatra amin'izany famindram-pon'Andriamanitra izany isika. Raha ny teny an'izany Ellen White de manao hoe izy le andro ny fahorian'i Jakoba zay meloa ny fihevian'i Jesosy. Amin'izay fotoan'izay Satana nameloka atsika hoe io ange nanao an'izao io ange niteny an'izao io anefa nanao an'izao io ve de avelanao nefa ianao milaza fa tsy manamarina ny meloka. Rehefa malala amin'izay fotoan'izay tsika de ho tafajoro. Tafatsiky manao hoe azoka anteherana ny famindram-pon'Andriamanitra. Azoka anteherana ny famindram-pon'Andriamanitra. Zany famindram-pon'Andriamanitra zany no hany fanantenana ao atsika ary ny fivavahana. Tsy misy mahasaraka atsika amin'ny famindram-pon'Andriamanitra. Lay kibo nofonosana. Hoy izy hoe ny reny mety manadino ny zanany fa zao tsy manadino anao. Zany ny tenin'Andriamanitra amintsika. Efa vita tomboka vatsa ao am-pelantanako ianao. Tsy misy mahasaraka anao amin'ny fitiavako. Rehefa malala azontsika anteherana izany famindram-pon'Andriamanitra izany ary mbola teraka antsika. Mbola afaka mamafy tsika isika. Ary miantso Andriamanitra manao amintsika Jesosy Kristy manao hoe
sambatra ny miantra fa izy no iantrana. Zany no fanantenantsika. Fandanina farana napetrakantsika amin'ty hariva ty hoe ahoana ary zany no ahafahako mampitsika an'io Andriamanitra io koa, mametraka atsika eny amin'ny tavan'Andriamanitra, de tsy inona ry ava-malala fa ny ananatsika fo mifamindra fo, ny mpivady, ny mpianaka, ny mpinamana, ny mpiray fivavahana, sika mianakavy, de atsoina mba hanana an'izany toetra n'Andriamanitra mifamindra fo, mifampiatra. Ahoana ihany koa no ahafahako mametsika eny amin'ny tavan'Andriamanitra? Miantra an'Andriamanitra, miséricorde envers Dieu. Gaga angamitsika mahaino an'izany teny zany hoe za ve no hiantra an'Andriamanitra? Zany tokony hiantra an'Andriamanitra. Andriamanitra ve mila famindram-po? I Johnny Erickson zay hitantsika eto amin'ny sary de vehivavy malemy, efa maherin'ny 10 taona zany izy nalemy tamin'izy fon'izy 17 taona de nitsoraka ny lomano tao anatin'ny piscine. De rehefa nitsoraka izy de tapaka ny azon-damosiny zany, tsy napoziny le izy, dia nalemy tanteraka izy, nalemy. Rehefa nalemy izy dia nandalo fotoana mafy de mafy izy, nametra-panontaniana tamin'ny finoana izy hoe fa naninona ity zavatra ity nitranga. Fa rehefa nandeha ny fotoana de tsapany fa Andriamanitra miaraka mijaly aminazy. Andriamanitra ka zany eo amin'ny fiainantsika, tsy hoe faly izy mahita antsika mijaly, fa Andriamanitra ty miara ory amintsika. Andriamanitra ty raha ny sitrapon'Andriamanitra de hifarana andrano ny fahorintsika mianakavy. Andriamanitra kay zany raha misy zavatra mahazo antsika de miara mijaly amintsika izy, miara ory. Ary nanoratra boky moa i Johnny, ny lohatenin'ny boky nosoratany de zao hoe quand Dieu pleure. Andriamanitra miara mijaly. Raha misy zavatra avelan'Andriamanitra hitranga zany dia hainy ny manodina izany, atateraka ny planiny, atateraka ny sitrapony mba ho famonjena atsika, mba ho famonjena atsika. Hainy manao izany. Hitantsika moa le toko sy andin'ny folo indrindra amin'ny Baiboly manao hoe nitomany Jesosy. Jerentsika maha olombelona zany Jesosy de tena nitomany Jesosy. Azoko atao ve androany raha mitomany Jesosy? Nahoana moa Jesosy no mitomany? Mitomany Jesosy ry ava-malala satria be dehibe ny olona, na de nanolotra ny any teo amin'ny hazo fijaliana aza izy, sanatry ny vava mbola very hany. Betsaka ny olona zany, ary zay no mbola mahatonga an Jesosy miantso antsika mianakavy hoe andao lazao. Zay zany le loha hevitra lehibe manentana ny fikambanana mafà hoe andao lazao. Lazao ny famindrampon'Andriamanitra, lazao ny fitiavan'Andriamanitra, satria tahaka ny tamin'ny faharavan'i Jerosalema ohatra, zao no lazaina ao amin'ny boky Herin'ny Fanandrina, hitantsika eo amin'ny Herin'ny Fanandrina de zao no lazana hoe ny faharavan'i Jerosalema no fampitandremana lehibe izay omen'Andriamanitra ho an'izay manampitsofina ny amin'ny fahasoavany sy ny antson'ny famindram-pony. Zao tokoa mantsy ny zavatra nitranga, mbola nomen'Andriamanitra 7 taona ny zanaky ny olona teo amin'ny hazo fijaliana, ny teny nanao hoe omboy izy, omboy amin'ny hazo fijaliana izy mbola nomen'Andriamanitra 7 taona mba hahafahan'izy ireo mibebaka, mba hahafahan'izy ireo miverina amin'Andriamanitra. Mafy amin'Andriamanitra zany faharavan'i Jerosalema izany ry havana. Ozy izy niantso amintsika amin'ity hariva ity hoe rehefa niditra tao Jerosalema Jesosy de nitomany. Tsy fantatro Jesosy raha miditra eto France na miditra any amin'ny tanàna zay misy atsika raha mbola mitomany izy. Ozy izy hoe raha mba fantatrao mantsy ny zavatra zay anome anao fedanana. Nanay zany hoe tahaka ny zanak'adala ny sira anankiray teo no lazaiko tamin'ny teknisiana hoe manohana ny foko aza nira izany. Hoe Jesosy, Andriamanitra mbola miantso ny razala zanak'adala hoe miverena, mitomany Jesosy, satria ozy izy hoe raha mba fantatrao mantsy ozy izy ny zavatra mitondra fiadanana ho anao. Ary ao amin'ny Lioka 4:10 izy miteny hoe impiry moa zany te hanangona anao tahaka ny reny akoho zay manangona ny zanany. Raha malala, ozy izy Andriamanitra hoe ny foko de torotoro. Amin'ny dika teny frantsay izy eto hoe mon cœur s'agite au-dedans de moi, toutes mes compassions sont émues. Torotoro ny foko, tsy anapotika aho, tsy andrava ozy Andriamanitra, tsy ho avy amin'ny fantezeranao. Ka ny fantaniana zay etitsika mamitina zany rehetra zany de zao hoe miaraka amin'ny mpanao salamy tsika efa tapitra ve ny famindrampon'Andriamanitra? Efa adin'Andriamanitra ve ny famindram-pony? De zao navalin'ny bokin'i Isaia amintsika hoe tao anatin'ny fotoana fohy aho ozy Andriamanitra de nanafina ny tavako.
fa miaraka amin'ilay fitiavana mandrakizay dia hamindra fo aminao a roama satria zao ny Andriamanitra ao zay mamonjy anao. Ry hava-malala, andehantsika ametraka atsika eo amin'ny tavan-dralahintsika, andehantsika anana zany toetra mpamindrapo zany, andeha amin'ny famarinana mba ho velona ty anatintsika ny Jesosy, ary mba hazotsika famindrapo raha ilaitsika ny mibebaka, andehantsika hibebaka satria azontsika ianteherana izany famindrapon'i Jesosy zany. Ary inona nataontsika mba hizarantsika famindrapo manodidina antsika amin'ity taona 2024 ity? Miantso antsika ny fanahy masina mba heritreritra hoe ahoana ny fomba hizarantsika fampaherezana manodidina antsika, ary ahoana kosa raha ilain'Andriamanitra mitomany mametraka ny sorontsika hoe Andriamanitra mitomaniza eo raha ilainao zany, zany hoe ray eo ity aho ampiasao aho, ampio aho mba tsy hampalailo anao, ampio aho mba hafaly ny fonao, ampio aho mba ho fitaovana eny an-tananao mba anomentsika eny amin'ny tavanao Andriamanitra. Andriamanitra ny omba ny tsika mianakavy, ka rehefa ho avy tsy ho ela Jesosy de mba tsika no entintsika mijena azy, ary isan'andro isan'andro tsika de mba hizarantsika mba hamafatsika satria ny tsiky de Jesosy mihitsy. Amen. Ny tsikinao. Ny tsikinao teo an-tava taratra izay nampisava ny rao mainty ny takosina sy alahelo marososona. Ny tsikinao dia manambara mampiseho mazava tsara fa tsapanao izay tsapako sy azonao izay tapako. Ny tsikinao sy ny fijery mitondra aina mampahery anaty sedra mahamay na anio na faizay. Fa na misy sarotava izay manafina ny vava, ny tsikinao dia mamiratra anaty masonao mihiratra. Ny tsikinao tsy mba maneso, tsy manao hoe veleso. Ny tsikinao hamoram-po, ninonina manjo. Ny tsikinao toy ny rano izay madio manganoano, taratriny ao anaty lay fitia tsy mba maty. Ny fitiavanao inoko, ny tsikinao tsy hadinoko, ny tsiky sarobidy rakotsoa hotadidy. Toy ny voromailala ny fitiavana ry lala, ka ho bakobako roa ny tsikitsikitsiky roa. Tonokaliny Jean Andriamananaivo, androany 24 febroary 2024. Iaraka hivavaka isika. Tompo sara indrindra ny an-danitra. Raiso ny voninahitra, ny dera, ny laza, mandrakizay. Resaka anao zay tamin'ity hariva ity, resaka ny toetranao be famindram-po, tahaka ny kibo ny fonosana, tahaka ny nonondreny. Lay fitiavanao de tena lehibe, manarina ny lavo, fitiavana tsy mba manampetra. Ka indreto zay mianakavy, manatona anao ray eo, aoka ny famindram-ponao anenika ny fikambanana mahafa, mba hoery manetsika anay, atonga motivation, hery manetsika anay hoentinay mitantara, milaza, mampahery manodidina anay. Fenoy an'izany zay Jesosy eo. Aoka ho tsapanay fa efa voavidinao tamin'ny ranao zay mianakavy, ary tsy misy mahasaraka anay amin'ny fitiavanao. Ny famindramponao no tsy mahalandritra anay. Izany fitiavanao zany no aoka meno ny fonay tsiraray avy. Ary ampio ihany koa zay mba anome fifalinanao Andriamanitra. Ary rehefa ho avy ianao tsy ho ela Jesosy io.
dia ho maro anie izay no hitsenanao eny amin'ny raolanitra. Eo mpiandrasana izany Jesosy na inona na inona sedra mahazo anay, na inona na inona ady atreanay isan'andro isan'andro, ampio izay mba hitsika ary mba hizarantsika sarobidy eo amin'ny manodidina anay. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Jesus.
Zay entina mamitona anazy angamba de tokony sy andinina ato amin'ny soratra masina ihany a hitantsika ao amin'ny bokyny Zefania toko fahatelo ny andininy fahafito amby folo. Zefania zany a na Sophonie amin'ny teny frantsay zany a toko fahatelo ny andininy fahafito amby folo. Kama ny vakiko amin'ny teny frantsay le izy l'Éternel ton Dieu est au milieu de toi, comme un héros qui sauve. Il fera de toi sa plus grande joie. Il gardera le silence dans son amour. Il aura pour toi des transports d'allégresse. Io le Andriamanitra famindrapo zay mbola mampitsika atsika mianakavy io a de miaraka amintsika io. Tena tia atsika io. Tena manao ny fomba rehetra voavondry atsika. Efa hoy izy any amin'ny Isaia hoe tu as du prix à mes yeux, lafo vidy ianao. Vidiny Jesosy tamin'ny rantsika rehetrarehetra, na de mamaky ny afo azy ianao de miaraka aminao aho izy. Na de na inona zavatra lalovanao de miaraka aminao izy. De hoy izy le teny eto hoe izy mamonjy atsika sady lasa fifaliantsika. Il fera de toi sa plus grande joie. Fifalian'Andriamanitra zany a ny mahafaly rehetrarehetra eto a. Eo ampilazana le vaovao mahafaly a, eo ampanaovana le asa mpamindram-po a, eo ampakatoavana ny didin'Andriamanitra, eo ampibebahana ihany koa, eo ampivavahana. De hoy izy Andriamanitra enao ny fifaliako. Zavatra rehetra ataontsika zany de mba ho fifalian'Andriamanitra avokoa. Ka am'izay tsika de mampitsika anazy ary afaka mampitsika ihany koa ny mpiarabelona amintsika. Ka mino tsika fa anao zava-dehibe Andriamanitra. Afaka manao amen amin'izany ve tsika mianakavy? Anao zava-dehibe Andriamanitra, anao zava-dehibe Andriamanitra, mino an'izany tsika. Ary efa manao izy any amintsika tsirairay avy any a. Ary tsy ho ela de ho tanteraka ny fanantenantsika hoe hiaraka mandrakizay miaraka amin'i Jesosy. Koa mahay reza rahalahy sy anabavy malala mijoroa mahitsy feno fanantenana ary mba hizara izany fanantenana amin'ny alalantsika. Tena tsika mba tsy ho adventiste isika hoy izy le olona zay, fa mba tena adventiste amintsika. Tsika malagasy ny olona tena tia mitsika, zay zany ny atsika zay. Fa tena tsika tena izy ny atsika satria Jesosy ny ao, Andriamanitra ny ao. Fifalian'Andriamanitra tsika mianakavy rehetra. De raina ny Tompo. Amen. Amen. Mbola faly miarabantsika tsiraray avy, na de efa tara raha ny fiarabana de mbola arabaintsika tsiraray avy. Ny varo no raha tsy misy ny rano antsaha tsy masaka, an-tanàna tsy azo aroso. Ao ireo nitotona fotsy na andro na masaka, de ireo teknisiany na ariko ireo mpikarakara na antotosa izao fandarana izao, mba ho fanomezam-boninahitra ilay tompo sy mpanjaka atsika. Koa dia mitondra ny fisaorana feno ho azy ireo. Tsy adino ihany koa ireo rehetra izay nandray anjara, na ny ankizy, na ny tanora, na ary koa ireo efa lehibe, efa zokonjokony. Mankasitraka tompoko lahy, mankatelina tompoko vavy. Ny fahasoavan'ny tompo anie ho amintsika tsiraray avy, ka izao fionatsika izao dia ho santatry ilay fionam-be, izay ho avy tsy ho ela satria ilay tompontsika dia ho avy tsy hitaredretra. Koa dia ho tahin'ny tompo itsika mianakavy ary ho eo ambany fahasoavany mandrakariva mandra-pahatonga an'izany fotoana lehibe izay iaonantsika amin'izany. Koa dia mametraka ny veloma finaritra ho atsika zany a, ny Mafa Ronalpa sy Auvergne.